Tafita vao rendrika. Asa soratr'i Njera Rika Vatosoa. Ho velomin'i Liva, Prisca, Faly, Finaritra ary Dali. Mandrindra sy manatontosa. Oliva Soa, Rakotonirina. Misahana ny milina sy manambatra ny feo. Danelson, Rambelomazafy. Andriamanitro, atoroy ihany lalana tokony alehako. Hainao tsara ny faniriana miboiboika ato anatiko mba te ho tafita amin'ny fiainana. Hiezaka hanao izay fara heriko ary tsy hanaiky raha tsy tratrako ny tanjoko dia mba hanana asa tsara sady azoko antoka fa hahavelona izay atolotra ho ankohonako. Dia nefa mihamafy ity fiainana ity ka. Aleo aloha hiomana handeha hitady asa amin'izay aloha e. Andeha eny amin'ny zone originale eny angamba aloha no andeha androany. Sady mety efa vahoaka be indray izao ny eny ko. Firy andra izay te foana fa e. Tsisy voka mihitsy aloha hatreto. Tsy hay indray hoe hanao any ity andro any ity. Indraindray aho mitady ho kivy fa ho aiza moa e? Tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana. Aleo aloha hanao tosy kely dia izay vao mandeha ka. Atoandro eto ihany ny andro. Allô? Allô? Manahoana elah? Ah, salama tsara akia. Ndry manahoana, ça va? Ça va tsara ka. Fa hono hoa, tsy ao an-trano intsony nga elah zany? Efa aty anaty fiara zao fa misy lendry ihany nga sa ahoana? Aa, tsy hoe zany ka. Fa mba saika hiteny amin'lah fotsiny aho hoe afaka mitsena anah ve elah rahariva? Eo amin'ny 3 eo manko izay no mirava raha afaka elah. Rahariva? Andraso aloha fa hitako eo e. Milaza amin-dry Melo ihany aho raha ohatra hoe sendra misy tsy fahafahako tampoka. Andro izay mba ataovy afaka moa e. Sady izaho kosa ange lesy tena malahelo be an'lah mihitsy e. Ao moa chérie a. Ao fa ezaka re. Na izaho koa izany hoe malahelo be an-dry e. Fa izay aloha fa tsy dia mahay firy intsony koa fa ohatran'ny mirondraona be koa ilay fiara mivezivezy ka. Zay fa rahariva zany de bisous de bonne journée ndry. Ohatray? Fa inona indray ty mampitsikitsiky vendrana an'ilay rangahy ty? Eh, n'inona? Ary mba aoka amin'izay koa rangahy ty fesofeso bokinao ty fa alina be nge ny andro e. Ohatray. Ohatran'iny indray rangahy no manan-danja noho izay vady aman-janakoko. Matoria ramatoa ty efa te hatory fa aiza mifampilavanina eo a. Samy teo any anie tsika e. Neno aza batterie nitsoraka fotsiny no natoriana tao. Eo dia mitato be felonana fotsiny eo. Tsisy felonana izany rangahy ty fa fitiavana raha mandinika tsara ianao a. Sady sao dia tsy fantatrao aza fa ianao ange mbola andeha hiasa rahampitso e. Sady tsy hitako hoe inona moa izany no tokony havariana anao ao? Sa mbola manadala an'ilay tovovavy kely ireny indray? Ohatray ary toa saro-piaro zato izy. Atsy omeko tsiny kosa aloha ianao e. Zao kosa ve ny paoziko? Sady tavy ny volony, sady orony ny molony. Bogosy ratsoriny e. Sy mialahy hariva tsy. Olona sondeda be io ko bogosy a bogosy. Ary aleoko koa matory fa tsy tsy handany andro amin'ny olona sampotsampony eto aho. Sondeda nefa nahataranao e. Mangina fa sy. Amin'io koa mbola mahasaro-piaro. Soavan'ny alina ianao e. Ary mba iza indray hoa i. bandy manadala an-dry iny ry Maria a. Iza koa zao zany? Fianarana atao tsara aloha ony a, fa aza tena mifanala baraka kely a. Fa olona nala-baka ange ndry io e. Sheshi, zoky koa zany. Namako fotsiny re ndry zoky a. Sady aza matahotra elah a, fa tsy maintsy afaka baka amin'ity. Hum, namana hoe. Namana zany de mifanoroka ve? Hein? Sa efa amin'izao vanim-potoana izao mihitsy zany ny namana mahavita manoroka eo amin'ny molotra? De efa miteny an-dry aho zay a. Tsy hoe manahaka anareo tsy hiaraka akory aho, fa farafiratsiny kosa mba aorianan'ny fanadinana e. Fianarana aloha natao tsara fa manaraka ho azy ny zavatra rehetra. Eny indray ary e. Ao zany fa ajanoko ny amin'aiko. Dia mba aza masiaka be ohatran'io koa moa ialahy ka. Avy a! Fitiavako anao matoa miteny anao aho. Hainao tsara fa sia ange tsy mpanarivo e, na hoe mpanakarena e. Fa ny lova tsara indrindra azontsika dia io fianarana io. Dia tazomy izany. Azonao ilay izy e. Eny re ry zoky a. Ary fa andeha ho aiza izany hoa ialahy izany e? Ka andeha hivoaka kely any andeha hitsenako. Vidy zavatra any aho io. Hay, dia raha andeha any ihany izany ialahy dia mba hitondrao crédit-ako. Misy namako marary izay mantsy dia nangataka crédit taminà izy fa hoe tsy afaka mivoaka hono. Hum, andefasana crédit izany ilay olona raha azoko tsara. Ie, raha tsy mampaninona an'lah. Hay, ah, taty ireo volako. Ary ohatran'ity tany maka ty ty le bandy ohatran'ny manadala ny anabaviko a. Hum. Sa tsy le ry ty? Tena izy mihitsy ito ka. Hum. Andraso fa tonga dia sanako eo tena vanona fa tsy. Zoky e. Ahoana no bahananao ny lalako e? An? Ah, tsy misy nininona fa hanafatra kely an'la fotsiny ihany tena marina e. Hmm? Zao a. Ajanona hatreto a ny fanadalan'la any anabaviko. Zao fotsiny teneniko amin'la hoe ao anatin'ny fanomanana ny fanadinana izy ankehitriny a, dia tsy tiako misy olona hanelingelina azy mihitsy. Mazava milanga amizay. Ay ianao no anadahin'i Maria? Ny voalazan'lah mihitsy e, zany anadahany. Ah, faly mahafantatra zany ka. Za kosa aloha no santatra e. Marina tokoa ny voalazanao fa ny fiheveranao angamba somary misy diso kely. Hum, diso ahoana moa? Ka satria tsy manelingelina azy velively ny ahy fa manampy azy fotsiny mba hahavita an'izany soamatsara aza. Aza matahotra ianao fa tsy mampijaly azy aho akory e. Hum, lava izany resaka izany fa zao fotsiny teneniko amin'lah a, tonga dia mazava be ny teniko. Avelao izy aloha hanala fanadinana, dia aorianan'izay a, afaka miaraka nareo. Raha tena tianao izy a, dia mila miaritra kely hono ianao. Zay fa mifampitady tsika raha mbola hitako ohatran'ny manadala ny anabaviko iny lah a, dia miteny an'lah zay, lasa. Eny e. Tena masiaka izany raolona. Fa eny, azo lazaina hoe tsotra ihany aloha izy na izany aza. Ary rariny ny azy. Ilay izy aloha mety ho vitako ihany fa maro ihany no inoako fa tsy hahavita an'izany mihitsy. Hmm, nefa tsy ho hita eny ihany ve? Ilay zokiny koa moa ity sady mandrahona be koa. Aleo mody ka. Azafady nge Maria a. Ahoana izay ry dada? Ah, efa andehanana rangahy ndry. Saika mba irahako vetivety mantsy raha mbola tsy tara. Ka efa lera fandehanako mihitsy ary izao ry dadako. Fa inona aloha izany ny zavatra nirahan'i dadanay e? Zavatra hividy fahana fotsiny dia hividy sigara. Ao fa omeko goûter ange ndry e. Finoen'i dada kay zavatra tsisy dikany izany ko. Ka ilaiko ko. Aa, izay fa lasa ry dada fa tara ka. Ohatra. Nefa sao dia andehanako vetivety ihany aloha izany e. Sitrana ahy koa manko mba hividianako crédit resahana amin'ny santatra rarivako. Ah, Dada, ho eto aty ary fa vidiako vetivety e. Hita vaky ah, ity ary ny vola dia ho eto andriky fameriny a. Merci Dada. Fantatro fa maninona hoa kay lahy lasa tsy miraharaha anah intsony e? Sa tsy tia anah intsony ianao? Fa angaha moa mbola tsy nolazain'ny zokinareo an-dry e? Zokinay? Fa angaha aloha izany fantatrao zokinay ka? Ie, efa nihaona izay roalahy ka, dia miresaka sy mifankafatatra. Hay ve e? Dia inona hono izany no lazainy anao? Ka nilaza tamiko izy hoe tsy mahazo manelingelina anao intsony ny ahy. Fa rehefa vita soamantsara ny fanadinanao dia afaka miaraka tsika. Dia izay no tsy niantsoako anao sy tsy nandefasako message anao intsony. Ary ataoko fa efa fantatrao anie izany e. Hay ve izany e? Eny e, efa niresaka momba an'izany ihany aloha izay e. Fa izany hoe tsy te hifanditra aminy aho dia naleoko nanaiky na dia nandà aza ny foko. Fa tena tsy vitako izany ry Santatra. Tsy vitako izany hoe tsy hiresaka aminao ao anatin'ny 3 volana izany. Ary diso hevitra koa izy raha hoe ny fisarahako aminao ny hampifantoka anah kokoa amin'ny fianarako. Satria ange ry Santatra, ny fisianao aza vao mainka mampazoto ahy mianatra e. Tena tiako ange ianao ry Santatra e. Dia mba raharaha io moa izaho fa mijaly e. Andriamanitra. Namiana izy ny zaty ny atoraka teto an-tratrako. Ah, Maria. Za koa nge tia anao saingy te haneho fotsiny amin'ny zokinao hoe manaja ny teny mba hampilamina kokoa ny fiarahantsika e. Nampitandrina ahy mantsy izy faran'izay hoe mifampitady hono izay roalahy raha mbola minia manadala ny anabaviny aho. Mahareta kely re fa hanana ny soa e. Kosa ry malala ka. Tsy vitako hoa izany. Sady tsisy dikany anie ny fiainako raha tsisy anao e. Fantatro tsara hoe tovolahy manam-pahendrena ianao ary te hanaja ny tenin'ny zokiko. Nefa kosa ry Santatra a, raha tena tia anah ianao ary raha tena tianao ho afa-panadinana aho dia aza mba ampijaliana ohatr'izao moa za e. Eny ary, fa na izany aza aleo miafokafona ihany fa tsy tiako ange raha hoe za no hitondra disadisa eo aminareo e. Tsy maninona, fa rehefa eo anilako fotsiny ianao a, dia izay no ilaiko. Andeha hidina eny an-tsaha aloha hanatitra ny tsakafon'ilay rangahy iny fa tsy sao dia mimenomenona eo indray ny anao lahy. Dre, ary aiza moa ilay tavoahangy teo aloha asiana rano fa sao dia hadino eo indray. Hay ty kay ka. Ah, aleo ary aloha handeha ka. Dia akatona tsara amin'izay koa ity trano ity. Zay. Ohatry, ary nankaiza koa ilay rangahy iny no toa tsy hitako eto akory? Hum, sady jereo anie e! Zara raha misy asa vita kay tato. Dia ahoana izany no ataoko? Ah! Iny tamy avy any atsinanana iny kosa kay iziko. Mandreraka izany ra olona. Avy nanoko resaka tao amin-dry Rabeza tao indray angambany io. Mahazo amiko ianao androany. Ohatra loza vehivavy kay le ramatoa ty ka. Lanin'ny alika indray ialahy androany ry sitraka. Za tena tezitra anie za fahitako ny endriny zany e. Ô rangahy ty a! Ah. Fa taiza foana moa izany ianao io? Ary aiza koa izay asa vitanao ato no toa laozana mandehandeha eran'ny tanana fotsiny? Io indray ianao a! Ary atao ty aloha le kaly hohanina fa efa tena ramaka be mihitsy anie Lehilahy izany ianao olona fa e. tsisy kaly izany ao. Ohatray. Sady ngamba ianao tsy efa voky tany amin'ny nalehanao tany no mbola mitady sakafo aty indray. Andreraka mihitsy izany raha olona. Oh, ramatoa ity a. Fa ho aiza ianao e? Hoentinao aiza iny sakafo iny e? Hoentiko mody omena ny kisoa ity rangahy ity a. Aza mba atao an'izany kosa moa e. Izay tsy miasa dia aoka tsy hihinana. Dia atakalonao amin'ny kisoa aho izany? Dry, eo ianao fa lasa. Aza miasa saina ihany amin'ny sisa raha tsy teo atakaloko ny kisoako ianao. Ory Mario a! Fa inona indray moa izany no nampiady an'i Dada sy Neny ireo no toa tsy niaraka natory indray omaly alina? Fa ndry koa ve dia mbola gaga ny amin'izany e! Fa izao no teneniko an-dry a! Aza miraharaha an'izany ry a, fa ny fianarana aloha natao tsara, ireo milamina foana ireo rehefa avy eo. Enga anie ko! Fa izao ary zoky a! Mba misy kahie izay hoa ilaiko nefa za tsy manam-bola mihitsy. Dia sao dia mba afaka omeny lahy aloha za e. Tsy azoko. Ka efa hoe. Fa tsy manana kahie ahoana koa ianao e? Ka efa hoe misy kahie ilaiko ho ako. Ilaina amin'inona izany kahie ana inona izany? Ka kahie ilaina any am-pianarana ko. Tsy azoko mihitsy koa ianao ty a. Fa ohatrinona izany? 2000 fotsiny nge lesy izany e. Zay ve? Ty ary ny vola dia mandàna mividy. Merci zoky. Ah, fa zao aloha ry Maria a. Hein? Mba ampisehoy ahy kely hoe ny fandaharam-potoananao any am-pianarana any mba jereko. Izay vao tena ho ratsiny indry ry Maria. Tsy afaka hihaona amin'ny santatra intsony izany raha fantatr'i Mario ny marinako. Dia ahoana izany ny ataoko? Ry Maria, fa henonao ve izany fanontaniako izany sa ahoana? Ohatry ny mieritreritra zavatra hafa be izany ianao e. Fa ahoana? Ah, hoe ahoana moa ny zoky teo? Ampisehoy ahy hoa ny fandaharam-potoanao any am-pianarana any jereko. Ohatry, fa inona izany no mampiasa saina anao amin'izany e? Sa mbola ny adin'i Dada sy Neny any izany no mampieritreritra anao io? Ah, ka hitan'i zoky. Ny emploi du temps anay anie ka miovaova foana fa tsy fixe izany e. Sady tsy dia misy temps libre izany fa feno be daholo. Aiza koa misy an'izany e? Ah, ampiseho anah mihitsy aloha ilay mba jereko kely fa tena ohatran'ny hafahafa be mihitsy izany zavatra teneninao izany. Ah, andraso ary e. Tena aleo mitady fika ry Maria fa tsy lasa ity a. Zoky a, tena nindramin'ny namako aza kay ilay kahie nisy an'ilay iziko. Nindramin'ny namako? Ie, fa aza matahotra zoky fa ho alaiko any dia ampisehoko anao. Eny ariko fa zao a, aza adino ny maka an'izay aloha ndry. Ty misy 500 an-dry goûter any am-pianarana any. Misaotra zoky a. Zay aloha fa za io koa mbola maika ka. Eny ary, mazotoa ndry. Dia tsy haiko lesy hoe ahoana ny atao a. Sady tena hentitra be nge izy niteny an'izany e. Ka zay ny ho'a efa nolazaiko an-dry fony e. Aleo aloha miaritra kely tsika mandrapaha. Ataovy tsara aloha ny fanadinana-dry dia afaka miaraka malalaka tsara tsika avy eo. Ka efa niteny an'lah fa tsy vitako hoa izany. Sady vao mainka izaho lesy tsy ho afaka amin'izany e. Satria an, tsy hifantoka amin'ny fianarana izany mihitsy ny saiko fa ho lasa any amin'lah foana. Ka tsy hitako ange akia izay atao e. Androso tsika maty raibe. Hihemotra maty renibe. Ka raha samy hisafidy ihany ve ry santatra tsy aleo misafidy ny handroso a? Inoako mantsy a, fa tsy mitovy ny vokatra aterak'ireo na dia hoe samy fahafatesana aza miandry. Tena ho sarotra anie ny fandidiana raha izao e. Ah, aleo akia ankinina amin'ny Tompo dia Izy no hanapaka sy handidy izay mety ho toy ny fizotry ny tantara. Aleo arahana amin'ny onja ny fisosampeniny. Ka izay nge ho ahy e. Sady tsy izay tian'i Mario foana koa ny atao an, fa izay baikon'ny fo no tanterahana. Sady tiako ianao dia izay. Tsisy hahasakana an'izany mihitsy na iza izy na iza. Marina amin'ny ampahany ihany izany, nefa izay nafafa ange no tsy maintsy ho jinjaina ry Maria e. Dia izao izany dia efa miomàna hijinja ny vokany fa tsy maintsy ho avy ny fotoam-pamokarana. Efa vonona ny amin'izany aho raha afako a. Ho jinjaintsika daholo io an, na vary na ahi-dratsy. Saingy aza adino fa ho avy ny fotoana tsy maintsy hanavahana an'izany. Dia ho hita hiharihary eny ihany koa hoe ho faty antoka ve ny azy sa tombontsoa. Ary tena mahay miresaka mihitsy ianao ty. Fa andao aloha tsika hodika. Sady ny andro koa ty efa mihariva ihany. Etsy ho tantanako ianao aloha. Ndao ary e. Ah, ora Mario, mba ameo kely amidika avy any letsy aloha fa tena crise mondiale ny eto amin'ny tanàna. Ka nareo koa nge ry dada ohatran'ny tsy mba mahay mitsitsy mihitsy e. Tonga dia ohatra mirobaroba fotsiny nareo. Sady alamino tsara koa ty adinareo mivady ty fa ohatran'ny mandreraka be mihitsy ny mino anareo a. Tsarovin'i dada tsara nge fa i Maria nge ao anatin'ny kilasy fanadinana zao e. Azoko tsara lesy zany e. Zany ely ty tena milamina tsara fa le reny lahy mihitsy no tena tsy azo ifanambarana mihitsy e. Fa hono hoa fa misy ve le vola sa ahoana aloha fa za zany efa te hisotro kafe be mihitsy ny e. Ah, ery dada koa rangaha tsy azoko mihitsy e. Ina ary? Iny dia mba tsy tsitsio le izy fa inona ary ty ataonareo ty e? Ok lesy e. Ohatry ny hoe omena foana rangaha nareo tsy. Ah, tsy elako lesy. Zay aloha fa ilaozako kely aloha ka. Tena nahazo le rangahy iny. Hitako tsara mihitsy le 5000 nomen'i Mario anazy teo iny a. Hum. Ary iny koa izy kay fa tamy aty. Eh, za koa aloha dia tsy hanaiky raha tsy mahazo androany e. Manahoana zanaky neny? Salama ry neny e. Ah, ary angamba ianao tsy niasa androany ka. Miasa ka ahoana moa tsy hiasa fa amin'ny alina vao miasa fa ahoana? Ah, mba manontany fotsiny ako. Fa zao marina ho ary Mario a. Ah, ahoana re izany ny ilazako anazy e? Hoe? Hitanao. Teneno izay tian'i Neny tenenina e. Hitanao ve hoa, hitanao nitaraina tamiko hoa i Maria fa hoe lany hono ny kahehany. Dia hoe any aminao sao dia mba misy vola afaka mba hividianany. Hay ve izany no tian'i Neny hatongavana Ie, e? izay fotsiny anie e. Ah, efa nomeko izy ry Neny e. Efa omaly nge nomeko azy izany hoe vidianana kahie izany e, aza manahy an'izany Neny. Hay ve e? Tena voa indray aho tamin'iny. Ka zao koa ange ry Mario e. Ny écolage-ny koa aza ange mbola tsy voaloa foana hatramin'izao e. Izany hoe misy ihany eo fa mbola tsy ampy dia mbola tsy nalefako aloha ko. Zany a. Ie. Ka efa nijereko koa ange ry Neny ny karnehany e. Fa efa voaloa soamatsara mihitsy ny saram-pianarany amin'ity volana ity fa ny volana manaraka vao manefa ny manaraka indray tsika. Hay. Fa ahoana koa ary izany? Toa tsy mahomby daholo izany tetikako rehetra rehetra izany. Draso fa hitako indray ny hevitra. Ilozako aloha Noro nefa andeha hanao zavatra any ambany ka. Ah, ah, andraso aloha nge ry Mario e. Tsy azoko fa mbola misy inona indray ry Neny a? Hein? Ohatran'ny kay. Ohatray. Ohatran'ny mihetsika indray hoa izany kiboko izany. Mihetsika ahoana e? Fa maninona Neny e? Marary be ny kiboko ry Mario a. Tsy azoko. Ay, ay. Fa maninona vetivety teo zany neny an? Ah, aleo aloha nampatoriny ery fandriana ery mihitsy sao dia sao dia nidiran'ny rivotra. Ah, tsy haiko hmm? mihitsy ko. Sao dia mangatsiaka ny kibo. Ah, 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 izay. Saotra Mario fa zao ah. Mba hividiano kely dite mafana aloha za raha mba misy volany aminao fa tena misy manaikitra be mihitsy ato amin'ny ilany havanana ato. Ay! Ndrena ary fa vetivety fa andeha hividy an'izany zany ako. Dia mba asio mena kely koa re ry Mario fa sao dia mba noana koa ary azany. Ny eny re ry neny fa hoentiko daholo izay tian'ny neny rehetra e. Ah! Zay ve rangaha vao nandaitra ny tetika ka. Tena grave koa aloha ilay nanao cinéma teo iny. Azy ry Mario e. Fa tsy nino ve aloha izany motra mikakakaka be eo ambadika eo izany e. Fa inona koa ary ny ataonao? Fa angaha moa efa sitrana sahady ny to... Ah, adray. Tena lasa nangilingilika be indray hoa le kakana fa tsy nanaikitra intsony ry Mario a. Fa nanina indray ianao no niverina ka? Ka adinoko taty an-trano ny vola dia miverina aho. Ohatra ianao koa izany. Soa ihany ary fa tatsy ambadika tatsy dia efa tsaroako hoe tsy nitondra vola aty. Ay! Fa ny anao ohatran'ny sitran'izany sahady fa maninona e? Hein? Ah! Aleo aloha izany dia hanao zavatra kely mihitsy fa ohatran'ny tsy azoko mihitsy ny eny ka. Tsy fantatro hoe maninona na maninona fa ohatran'ny hoe marary dia avy eo indray tsy marary, tsy azoko mihitsy. Kay, kay, kay. Izay indray ary ilay izy vao manomboka manindrona ko. Ay, Mario a! Marary be indray izy izany! Oh, neny a, fa maninona mihitsy ianao ity e? Kay! Matoria aloha ianao fa andeha vidiako izany zavatra ao izany aloha. Izay mihitsy dia haingakaingana ianao. Fa ny masoko ve manjorosa? Tena mariazy santatra indray reto ohatran'ny mifampitaritarika aty reto a. Sady raha araka ny fandaharam-potoana amin'ny mary any am-pianarana ange dia tokony any mihitsy izy amin'izao fotoana izao e. Sady efa mianatry ny mingitrika koa ankehitriny e. Aleo tonga dia hanatonako eny mihitsy. Mahazo aminà ianao androany. Chérie ô, eo moa mba asia tantely kely ny mofo fa maina be. Ndry koa dia mahita lazaina. Manazora tonga dia tsorina hoe oroy aho dia zay. Ka tsy mamy mihitsy ange le teny rehefa tsy asiana sasiny kely ohatr'izany e. Sady hitan'lah, mba te hiaina an'izany fitiavana romantique izany koa ako. Ah, hay ve. Eo ary fa ataoko mamy be mihitsy e. Mamy a? Oay, Mario? Hay ve ianao toa e? Za tokoa ty e. Dia tsy nampoizinareo mihitsy ny fahatongavako eto a! Fa zao ary Maria, nga ianao tsy mianatra? An? Sady ianao tsy azo tenenina mihitsy izany ianao a! Ka tsy izany anefa. Aa, ary angaha moa izany ny fianarana dia najanonao mihitsy e, an? Fa tsy ora fianaranao izao? Ka. Hum, raha tsy diso mantsy ny fitadidiako a, dia hozy ianao hoe efa feno be ny fandaharam-potoananao any am-pianarana androany. An? Fa maninona no tsy mahateny e? Azafady aloha manapaka fitenenana kely e. Aleo azavaiko ilay izy ny tena marina. Hum, tsy miresaka amin'olona mora mivadika amin'ny teniny mena e. Efa mifanaraka tsara tsika sy elah a. Fa tokony hajanona aloha ny fiarahanareo sy Maria satria mbola anatin'ny fanadinana izy ankehitriny. Tokony tsy hanadala ny anabaviko tsony mihitsy elah. Azon'lah. Lasa ianao mody. Lasa hoa ianao mody ohatray. Ay, andraso aloha. Lasa ianao ohatray ianao tsy azo tenenina e. Ary aza atositosika ohatran'izao aho ka. La ohatray. Ah, mba aza atao ohatran'io kosa aloha izy e. Marina hoe tsy nanaja ny teninao aho saingy ah, tsy fananinga izao fa noteren'ny fitiavana ny fony e. Teren'ny fitiavana ny fony. Ah, ie satria raha ny satriny anie dia tsy nisy akory izao zavatra izao e. Efa niezaka nialana izy fa tsy tafavoaka. Hum. Ny an'i Heriny dia nanaiky ho azy ny sitrapony fony izy. Efa niezaka niala izy fa tsy tafavoaka. Hum. Ohatry ny hafahafa ange izany teny nilazany ity e, an? Ka marina anie izany. Mangina e! Ary ialahy io aza mieritreritra fa ho afa-maina amin'izao a! Hum. Raha sendra tsy afaka fanadinana io zandriko io, Dia hitan'lah tsara izy. Eny e, haiko tsara ange ny fitiavanao azy e. Za anefa miteny anao a, fa tsy ny fanalaviran'ny olon-tiany no mety hahafaka azy, na ny fisian'ny filaminan-tsaina eo anatrehan'ny fanadinana izay ataony. Saingy tsy hilama mihitsy ange ny sainy raha ohatra hoe alahelo no mameno ny tontolo androny e. Hum, fa elah zany tena mitady mihitsy zany elah ty an? Tena mitady ahy ve elah? An? Loza marina fa hiady eto reto ny farany. Fa maninona lan tsy miteny mitady ala? Ka tsy izany amin'ny tedaviko e. Ah, ary zoky aoka izay ka. Santatra, mandehana mihitsy aloha ialahy mandeha ka. Tena aleo marina aloha miala fa ohatran'ny tena mitady ho ratsy ity a. Tsy hoe matahotra azy akory fa mety hanimba ny fifankatiavana sy Maria raha miady aminy eto. Hum. Aleo rangahy mandefitra. Ah, eny ary, satria moa ianao miteny dia andeha. Zay fa mirary soa akia Maria. Lasa mihitsy ialahy mandeha tsy vitan'ny firariantsoa ity. Zay koa ny fahendrena. Lasa ialahy. Mbola ataovy tratrako anefa de tsy hitsitsy anao tsony ary Maria a. Tsy mba afaka miandry kely mihitsy ve nao ty e? Ka efa miteny hafa izy anie hoa tiako e. Ka na tianao ary mba miandrasa kely e. Fa inona ihany izao tabatabanareo daty izao e? Ry, fa inona no mampitomany an-dry? Ka izao ny vokatry ny hadalana ry neny a! a! Tsy mba mihaino an'ity tenin-jokiny ity mihitsy izy. Ny laozany migitrika fotsiny dia mampiaraka amin'iny lehilahy iny ery ery an-tanimbary ery. Tsy mba niandraka eo ry neny tandroany fa nigitrika e! Amin'izay tonga dia ery dia mifanorokoroka ery amin'ny masom-bahoaka ery, ao asian'ny latately ny molotro e! Hoy e! Makaleo! Ô ry Maria! Fa ndry ity ve efa lasa adala mihitsy e? Sao dia tsy ao an-tsain-dry io ara fa ndry ity nge ka olona hanala fanadinana e! Dia mbola mahita fotoana hisary adala miaraka amin'ny lehilahy ihany, amin'io mbola mingitrika koa. Tsy omeko tsiny mihitsy Mario raha hanao an'izao anao ka! Hay izany ny zavatra ataonao any? Mampy, tena mampiomehy be nge ry neny moa e! Ka tsy ho tsapanareo mihitsy anie ny tsapako ry neny e! Inona ny tsapanay ny tsapanao ahoana e? Tsy azoko mihitsy izany teninao izany. Sady tsy voatery ho ratsy izany akory ny fanaovana sipa raha mahay mifanohana sy mifanampy ary mifankahery amin'ny zavatra atao. Raha mahay mifanohana sa mahay mifanoroka e? An? Mangina eo ialahy e. Sady vao mainka koa ary izany manome hery lehibe ahafahako miatrika ny fanadinana. Fa izaho miteny aminareo a, fa raha ny fanalavirako ny olon-tiako no heverinareo amin'ny fampanadinana ahy dia diso hevitra nareo. Ary tsy hitombina amin'izany mihitsy ny saina maneritreritra. Mbola may vava ihany izany ianao, an? An? Inona anao iny? Sa mbola ampiana? An? Mbola ampiana? Ianao amin'ny tenanao da inona anao? Ataovy mihitsy ry Mario rehefa tsy azo tenenina sy anarina moramora. Fa sady za koa aloha zay dia miteny amin-dry a. Fa raha tsy afaka amin'io eo ndry dia adinoy amin'izay ny raha fianarana fa tsy misy adalain-dry intsony ao. Matoa amin'ny tenanao hoe mianara tsara dia ataovy tsara aloha ny fianarana. Afaka miaraka amin'iny bandy iny foana ianao rehefa vita ny fianaranao. Fa raha sanatria ka tsy izay mitranga dia efa hainao tsara ny tohiny. Fa ahoana koa ary izany e? Misy devona be manasaraka an'i Maria. Izy anefa tena hitako tena mijaly be iny ampita iny. Te hanavotra azy aho saingy tsy hitako hoe ahoana ny fomba hahatongavako iny. Izy anefa dia tena miantsoantso vonjeo bebe sady miantsoantso ny anarako koa. Mangovitra. Vonjeo aho santatra. Ho fatin'ny hatsiaka ato anatin'ireto kilasy ireto anie aho e. Santatra tsy zakako intsony. Mipararetra ny vatako iray manontolo. Fa aiza ianao e? Santatra! Dia inona ary no ataoko Andriamanitro? Santatra! Ho faty eny ihany ny olon-tiako raha izao. Ah, tsy maintsy mitady hevitra aho e. Na dia hamoizako ny aiko aza. Inona no ataoko? Santatra ho aho mijaly. Hitsambikina eto rangahy fa izay lalany ihany lalany e. Fa aleo aloha mivavaka ihany mialoha an'izany. Andriamanitro, tsy manana afa-tsy ianao aho. Ka raha mba azo atao re, homba ny herinao aho mba hamonjy ny malalako e. Raha sanatria ka sy mety ho farany dia apetrako eo am-pelatananao ny fanahiko. Amen. Ah, lasa izao e. Hitsambikina amin'izay aho. Ah! Tena nanofy ratsy be aho. Maria. Ah, tena tsy nofinofy tonga ho azy izao na nofy ririnina akory. Tena misy antony. Tena mety misy zavatra mahazo an'i Maria mihitsy angambany. Hmm. Inona izany ataoko? Tena tsy emboka mihitsy. Hmm. Tapaka ny hevitra. Tsy maintsy andeha ho any aminy aho rahampitso na misy inona na misy inona. Tena valaka koa izany saiko izany. Fa aiza ny zandriko e? Aa, mitonia aloha ianao. Aa, aiza hoa izy? Mitonia ianao fa efa tsy dia maninona izy e. Vao eo koa ny dokotera niditra tao amin'ny efitranony ao. Fa aretina inona no mahazo azy ry neny a? Mangina aloha ianao fa efa iny mivoaka iny ny dokotera e. Dia tonga ianao dia midira raha hijery anazy ary aloha fa aleo izany io resaka amin'ny dokotera. Eny ariko. Fa i dada koa mba lasa aiza e? Lasa nivoaka kely any ivelany ihany re izy teo fa hoe marary koa noho ny kibony dia lasa any iziko. Sady hitady kafe kely koa angambany izy iny. Zay aloha fa andeha hiresaka amin'ny dokotera. Maria. Maria. Efa nanao ahoana ry izay e? Tena mbola marary aho lesy a. Mbola mangatsiaka be daholo ny vatako. Ah, korazy ndry ry bavy fa tsy maintsy sitrany ndry a. Sady efa nandeha nividy fanafody any nge i neny analan'io ohatran'ny ndry mangovingovitra io e. Ao ao matoria ony. Dia sitrany ndry rehefa avy eo, ony a. Tena mihidy be ny tranon'i Maria. Fa mba nankaiza daholo ary ny olona tao e? Raha ny fahazoako azy dia tsy nisy natory izany tato matoa tsisy olona tratrako nefa ny andro vao maraina ko. Dia mety ho lasa aiza ary izany? Aleo aloha mody dia rahariva miverina raha hita eo ihany ny atao. Oay, azafady ramose. Miala tsiny indrindra tompoko. Mba mijereva ihany rangalalana ry tovolahy. Tsy naninona ianao teo. Ajanony any an-trano le bisikileta rehefa tsy hainy mitondra azy. Lalana malalaka be ko tsy hitako mihitsy izay any kinkinao aty. Tena miala tsiny indrindra re tompoko. Hay, tena Andriamanitra. Ah, nisy zavatra kely nampiasa saina anah koa re ramose fa azafady. Izany dominao moa? Ah, ka tsy fananiko nge. Ah, fa sao dia tokony hitany an'ny dokotera aloha ianao e. Tsy maneke fa etoako ny lany rehetra e. Aoka izao, tsy mila dokotera izany aho. Volamena raha misy any dia milamina io. Volamena dia milamina ahoana? Ka ianao nge no maha ohatran'ny tsy salama ramose e. Raha ame vola fotsiny aho dia salama e ohatray. Tsy maninona? Tsy maninona. Aty ary misy 20 ariary aloha raha hoe ohatra hoe any e. 20 fotsiny ve? Ka tsisy afa-tsy ity nge ramose ny aty aminay e. Aty ary e. Aty dia mbola mamerina ny fialantsiny re ramose. Ah, tsisy iny ka. Ohatray. Ary tena mbola tsara be kosa izany bisikileta any se izany a. Izy aloha dia tsara e. Ah, zay aloha se fa dia mirary soa. Ohatray, ah, saika adinoko. Eny tompoko. Fa iza tokoa aloha ny anaran'i se ty e? Ah, santatra fotsiny dia efa mety ka. Ay, ah, dia faly mahafantatra an'i se aho izany ko. Ah, ny ahy indray ah, Sitraka. Ay, misy Sitraka. Raha mba se ty mantsy ry Santatra mba lasa vinatoko ah. Ohatray, oka fotsiny. Ah, fa zay aloha se ah. Somary mbola maimaika kely koa mantsy za io fa mbola andeha ho any amin'ny hopitaly. Ay, ay, eny ary tompoko. Mandra-pianatra ramose. Ndao ary. Dia mirary soa koa e. Misaotra e. Toa ohatran'ny mba tsara fanahy ihany kosa izy a. Nefa ohatran'ny ohatran'ny hoe olona tia vola be izany koa nefa raha ny fahitako azy. Fa raha ny fahazoako ny teniny teo aloha dia mety nisy naratra ihany izany izy matoa handeha ho any amin'ny hopitaly. Aha. Aleo moa mandeha mody amin'izay ka. Tena ohatran'ny simba koa ity bisikletiko. Angamba tambolen'ny nianjera teo angamba. Aleo aloha amboarina vetivety ka. Ka efa mba nanahoana izay ny zanak'i Dada? Efa tsy dia maninona loatra intsony e? Aha ka, efa tsy dia maninona ry Dada fa mbola somary reradreraka fotsiny ah. Oh ry Dada! Ah. Aza mbola ampiresahana aloha izy fa izy nge somary ohatry mbola reradreraka e. Aleo aloha izy hatory kely aloha dia avy izy mahazo aina tsara. Ay. Aleo ndry matory kely ndry Maria fa inona ry ty e? Hono e? Dia rehefa avy eo ndry a misakafo a, dia avy misakafo ndry a, dia miresaka avy eo tsika. Hono e? Ndry dia natory saha tokoa ty izy. Mampalahelo ahy le zanako. Mba marina loatra. Ah, aleo zay ry dada atory fa aza kotabaisina mihitsy aloha ny a. Andao tsika telo mianaka aloha ny a, miresaka atsy ambadika atsy. Hono e, fa aleo izy atory. Ah, andao ary. Ah, de zay ry izy mivady a. Tsy tiako hoe zany zavatra tsy de manan-danja zany a, ny hanimba ny fianaran-jandriko. Norarako mafy izy mba hoe tsy hiaraka amin'ny olona io. Ary tamin'izany fotoana izany de tena naikiraikitra ady mihitsy nge nareo lahy e. De zay nanontaniako anareo ankehitriny hoe ahoana ny hevitrareo a mahakasika an'izany. Avela hiaraka ve izy? Hum? De hiaraka de izay hiafarana any sa hoe sakanantsika de ahoana ny fahasalamany? Sady araka ny voalazan'ny dokotera mantsy de hoe aretim-po no mitarika an'io aretina io ohatry izao ange e. Ahoana izany reniny? Raha ny hevitro aloha dia tsara kokoa ny mitsinjo ny fahasalamany. Satria raha marary ange izy dia tsy afaka nianatra mihitsy e. Izany hoe tsisy possibilité ahafahany fanadinana mihitsy izany raha marary izy. Raha avelantsika anefa izy dia mety mbola hisy ihany ny fanantenana. Sady raha mifanohana koa nge ry zareo tsy dia misy olana izany e. Tsy aleo ve ohatr'izay toy izay ahitana azy tsy ahetsika eo am-pandriana eo? Marina aloha izany nambaran'ny neny izany e. Raha ahoana ny hevitr'i Dada e? Eny e, raha ny hevitro kosa dia tsotra ihany ka. Io an, tsisy idiran'ny hoe manao sipa na tsy manao. Fa ny fahaizana mandanjalanja sy mametraka ny tena zava-dehibe eo amin'ny fiainana no tena ilaina. Io anie na dia hoe tsy manao sipa aza rehefa tsy hivaky loha tsy afaka atao n'inon'inona e. Ka amiko an, avelao izy hitia olona izay tiany ihany. Saingy mila fantarina ny olona miaraka aminy dia miaraka tenenina izy roa dia milamina io. Ohatran'ny marina koa aloha izay e. Sady hitako tena hevitra mety. Azo raisina ihany aloha izany e. Sady mitombina. Eny e, fa ohatran'ny hoe misy mandoto an'izany nge eo am-baravaranao e. Ohatry, sady dia ohatran'ny efa taitra ihany koa nge Maria zany e. Mandehana aloha nareo mianaka, tonga dia makao aminy eo fa mety olona hamangy angamba izany olona eo izany. Aleo hojereko. Ah, salama tompoko. Ohatry, ah, salama fa eh, tsy se ihany ve le. Ohatry. Oay tokoa, ay ve ramose ihany ty e? Ay ato koa ianao no mipetraka? Eh, ie, ato koa no mipetraka ka, fa eh, iza aloha no tadiavin'i se? Ah, ka tsy izany re fa mba saika hitady an'i Maria za io e. Tady an'i Maria? Ohatran'ny hoe ato hono mantsy ny tranony ko. Ie, marina mihitsy izany ka, ato koa izy no mipetraka fa andao ary raha hamangy se, ao Mandrosoa. Aleo hipetraka eo ivelany eo ny bisikileta-n'i se fa tsy maninona io tsisy maka izany io. Eny ary tompoko, misaotra indrindra. Ohatran'ny mba ela be koa rangahy dada ao ivelany ao izany ary amin'izao io mbola tsy tafiditra aty ihany fa ahoana e? Fa iza ary ny ao? Fa iza izany tonga mamangy ao izany ry Mario? Ah, tsy fantako mihitsy hoe iza izany fa ohatran'ny dada ohatran'ny ela be aoko. Na ny kafe nataon'i Neny aza aty efa vitako. Dry, ary nankaiza ny vahintsika? Ary aiza koa rainareo teo? Ka na izay koa aza ange ry Neny dia gaga e! Tsy hoe inona loatra izany no tena mahavariana an'i Dada aoko. Rehefa tsy hiditra ilay vahiny tsy avelany ambadika any fa tsy azoko mihitsy. Aa, izany efa re mitsaitsaika ao ambadika ao izany kosa kay izy e. Ah, Marosoa dia mazahoa toerana. Ah, salama daholo tompoko. Fa tô santatra, tena ianao ve io? Ah, ie, za indrindra ity ka. Aotra e, fa nga nareo mifankafantatra? Ary maninona elah ry Mario no toa ohatran'ny toa mitanaka vava fotsiny sy mivandravandra? Eny hoa, na za koa aza tena gaga aminareo reto. Za tokoa ty ry Maria. Fa inona tokoa aloha no nahazo an-dry e? Zany ka tsy mahalala niniana mihitsy fa dia zao tonga aty zao fotsiny. Malalako. Hitako ihany ianao. Ndry. Avy hatrany dia mifamihana izy roa sady ohatry ny mifokofoko mitomany be Maria vao nahita an'ity bandy sipany ity. Tena mifankatia marina ireto olona ireto ka. Na Marialy ohatry ny malemilemy teo ary a. Tena tavarina mihitsy vao nahita azy ko. Sady amin'izay tena tafatsangana tampoka mihitsy. Tena tsy arako mitsony izao fandehan'ny tantara izao fa mba afaka mba hazavainareo amiko ve aloha? Aleo aloha ny hazavaiko kely le izy e. Izy ry zareo a, le olon-tian'i Maria, izay niresahako anareo hatramin'izay. Ah, ah, tena marina ve izany lazainao izany ry Mario? Eny tokoa. Ka aleo mihitsy angamba izy ny hanamarina an'izay voalazako e. Izay ihany no azoko ambara. Ah, eny e, marina izany ry zareo. Izaho no miaraka amin'i Maria zanakareo. Ary tena teneniko anareo fa fitiavana no iarahako aminy fa tsy sanatria hanadala fotsiny akory. Mbola tsy dia nieritreritra ny hiditra amin'ny fanambadiana moa izahay roa amin'izao fa izy rahateo moa mbola mianatra. Izaho ihany koa andalam-pitadiavana asa fa aorian'izay kosa dia manome toky anareo fa vonona ny hanatanteraka ny dingana rehetra izay mba hanamafy orina an'izany fitiavana izany. Izany mihitsy ry zareo a. Raha mbola sitrakareo ny hahasitrana ahy dia mba miangavy aho. Aza tsarana fanindroany intsony izay. Izy anie ry zareo no haiko e. Ary tsy afa-miaina mihitsy aho raha tsy misy azy. Ka raha manasaraka anay nareo dia mitovy amin'ny hoe manala ny aiko ihany. Hainareo tsara angamba fa aretim-po no nahazo ahy teo. Ary efa saika grave mihitsy iny hozy izy ny dokotera. Ka dia miangavy am-panajana re ry zareo a. Raha omena safidy ihany nareo tsy aleo ve ny aiko toy izay no avoko? Ah, marina dia marina tokoa izany anaka. Sady izay nakamban'Andriamanitra aoka tsy ho sarahan'olombelona e. Otry, ary ve le rangahy tiana dia mampiady akoho isak'alahady aza mba mahay tenin'Andriamanitra ihany e? Ka tsy voatery hoe izay mankany am-piangonana ihany kosa ange ry neny no mivavaka e. Misy aza izy ireny a, mankany am-piangonana fotsiny fa kristianina sadasada. Marina ihany aloha izany e. Fa hafa ihany koa ny mankany am-piangonana satria ny vavaka maro anie mahaloa-danitra e. Sady izay mitambatra vato izay misaraka fasika eo ny fitenenana. Eny hoa letsiko. Sady tsara koa ne hono ny roa noho ny iray e. Ohatra antsika roa izao. Mahafinaritra ry zareo rehefa mifankatia. Fa andeha hikarakara sakafo aho aloha fa isantarana izao fiainantsika mianakavy izao ko. Ah, marina dia marina mihitsy izany ramatoa. Dia tsy maninona fa aleo le akolam-piadiko iny mihitsy no vononina fa za koa manomboka izao an. Ajanoko an'izay ny fahabiadiana koa fa hivavaka amin'izay ahako. Oay e, avo ny lanitra ka tsy takatry misantatra. Tena faly zany. Tena faly be ako. Afa-panadinana soamatsara ihany aho. Dia ahoana izany aloha ny ataontsika e? Rahoviana amin'izay ianao ilay lahoravako ny tokantrano? Malala. Fa inona ary mahamaika an-dry ny amin'izany e? An? Ny baka anie ny azon-dry fa ny tanjona mbola tsy tratra akory e. Atao inona fotsiny izany ny baka raha ohatra hoe tsy ampiasaina akory fa vao vita dia hanambady? Ah, An? kosa e. Za kosa aloha tsy mahavita an'izany mianatra eny Ankatso izany intsony a. Aleoko mitady asa izay mifanaraka amin'ny diplaomako toy izay handany 5 taona be eny. Sady amin'izay ve lesy avy eo tsy tonga dia voaray miasa akory. Tiako anie ndry ity e. Ary aza matahotra ndry fa tsy hamitaka an-dry izany fa aza manandry. Izany moa. Kanefa raha ohatran'izany daholo moa izany ny toe-tsain'ny tanora eto Madagasikara eto, mety mbola handroso ve ity firenentsika ity? Aty saky ny fianarana. Ny anay kamboty aza anie efa tsy fidiny. Aza matahotra ndry fa ampiako foana ndry ary mifanohana foana tsika fa aza matahotra. Eny indray ary izany rehefa izay no tianaoko. Fa noho ianao eo foana ho anà dia hanohy ihany na dia efa mitady ho kivy aza mandinika ny taona mbola ho lalovana. Vitanao ry io e. Za maka anao foana. Sady ianao koa nge olona mahay be raha ty. Merci beaucoup le chéri a. Ary eo mihitsy aloha ialahy horohako ka. Tena mahafinaritra mihitsy ny toe-tsain'ilay vinantontsika ramatoa. Tena miezaka mihitsy izy ary manao ny ainy tsy ho zavatra mihitsy mba hanampiana an'i Maria amin'ny fianarany. Tamin'izy le nanao boky teo iny izao an, hitako tena sahirana mihitsy raha tsy teo izy an. Tena marina mihitsy izany rangaha. Tena tovolahy mendrika tokoa aloha raha santatra e. Sady mahay mitsinjo ny ho avy sy mijery lavitra. Tsy mba ohatranao mihitsy. Ohatray. Fa maninona anao koa zao za? Ka ianao tsy mahita afa-tsy io vatan'orona be anao io ko. Maninona ny vatan'orona? Ny kibo be amin'io ohatran'ireny baolina be ireny efa tsy tenenina intsony. Mahanoatra rangaha aloha ireny vehivavy be voky ireny ko. Ty vavanao ry Tatiana a! Nenao aza faty telefaoniny foana mba hitanao fa ny tenanao aza lasa tsy tsaroanao intsony. Jereo anie e! Lasa mahia kôzatina kely tsisy jerena mihitsy ozy le hira. Isy! Nahitana ahy ianao tsy naharay lambako izao vao mody izany eo. Ary andao hatory fa tsy laozana manao boka amin'ny tanin'andro eo ka. Ohatra e, fa maninona ny boka amin'ny tanin'andro? Hein? Mifanaratsy am-pitoerana fotsiny rangahy ty a, zany dia tsy hay. Tsy haiko hoe taiza loatra koa nareo tony no nianatra. Ah, soava-mandry ary zato izy e. Bado noho ianao ve moa tsy ho ambakaina? Tena mankasitraka lesy ry Santatra. Tena soa ihany fa teo ianao fa raha tsy izany tena sahirana tanteraka mihitsy izay mianakavy. Nanampy foana ianao an, na tamin'ny fianaran'i Maria izany an, na tamin'ny olana tao an-tokantrano tao. Tsisy isaorana re Valy a. Tsy manana n'iza n'iza afa-tsy nareo koa ny an tena marina. Sady tsy dia nahavita be na dia inona akory aza. Izay no mba vitako ary tsy hijanona na dia kely foana aza no azoko atao satria biriky mitambatra hono no mahavita trano. Ny erikerika ihany koa no mahatondra-drano e. Tena marina mihitsy izany e. Fa zao aloha ny. Ah, misy zavatra ataonao angaha zao? Fa ahoana? Tsy za mantsy fa saika mba hiaraka hisotrosotro kely tsika e, sa ahoana? Mba manala azy kely lesy e. Ah, eny e, raha ny atao aloha tsy misy e. Sabotsy rahateo koa ny androany. Fa ny olana ange ry Valy, za tsy dia mikitika le mafanafana e. Zany a? Fa eny e, tsy mino fa ny anahy zany ranom-boankazo dia ny anao tsy haiko. Eny e, mety foana zany ko, rehefa zay moa le fiarahana ange ny zava-dehibe e. Zay tokoa angako. Ndao ary. Ndao ary ko. Mba manao akia fianaran-dry eo? Mandeha tsara ihany ve sa ahoana? Milamina tsara ny fianarako ka, sady efa kely koa nge le sisa dia ho vita dia hiditra amin'ny stage amin'izay aho e. Hay, tsara kosa izany ka. Dia ao aorianan'izay aho handray ny asako amin'izay. Dia nga izay ihany. Mbola misy inona? Fa ao aorianan'izay koa dia ho atao ny mariage-tsika. Tsara kosa izany a. Ho tafita ihany izany no malalako a. Kony e. Mirary soa hatrany akia. Mazotoa foana ndry mianatra dia aza matahotra fa za eto foana. Misaotra lesy malala. Dia. arabaina ry izy roa dia mahareta hatramin'ny farany a. Ny Tompo anie homba ny tokantranonareo. Misaotra, misaotra Valy a. Ie, tsy Misaotra isaorana e. betsaka lesy ry da. Dia Allah indray izao no manaraka an. Aiza koa e. Dia arabaina tokoa re rankizy a. Arabaina fa tontosa ihany ny nofinofinareo roa. Dia Andriamanitra anie hitantana sy hivimbina ny tokantranonareo. Arabaina zanako a. Faly aho fa tafaradina ry roa. Enga anie ka tokantrano feno fandeferana sy fifankatiavana ny tokantranonareo. Dia misaotra hatrany re ry dada sy neny a. Tena feno ny fo satria efa ela tokoa no nanirinay roa an'izao. Ah, tena faly anie zay io. Tena marina mihitsy izany tenin'ny santatra izany. Tena hoe ampoka hasambarana izay roa kely. Dia tena mankasitraka anareo rehetra teo foana ho anay. Eny re fa zao aloha e, andao amin'izay aloha ndeha hivoaka ka zary kely revy eny fa efa sasa-miandry daholo ny olona ange. Andao marina tokoa aloha fa malala. Fa ilay hoe ianao no lasa vadiko. Tanteraka ny nofinofiko rehetra satria Teo ianao hoa. Raha faly ianao dia mbola faly lavitra noho ianao koa za satria mifameno tsika roa. Sady raha tsy teo koa nge ianao dia mino aho fa tsy nisy koa izao rehetra izao e. Izany tokoa moa e. Ianao no heriko ry malala ary ianao no nahavitako ny fianarako sy ny nofinofiko rehetra. Misaotra betsaka akia malala. Ô izy roa andao amin'izay haka sary fa inona ary ty? Ah, efa ho avy izay e. Wow! Mahafinaritra ilay izany rivo-dranomasina izany a. Tokoa. Za jereo lahy e. Jereo ilay volana. Mamirapiratra be ny sariny ao anaty ranomasina. Sady kanto sy mazava ery ny tontolo tarafiny. Sady tsy vitan'izay fotsiny koa fa mbola misy anjely kely manaingo azy eto anilako. Izao koa e. Ary tena tsapako hoe izy ilay tena mpanazava ny fiainako e. Ary mamiratra foana na andro na alina. Ianao ange malala no tena sira mpanome tsiro ny fiainako e. Ianao ilay tantely manamamy ny lelako. Ary ianao koa fofonaiko ka mbola mahavelona toy izao. Izany moa. Fa izao marina lesy malala. Niantso anao aho ilay DG anay omaly e. Dia hoe te hanome fankasitrahana anao hono izy fa nahafa-po be anazy ny asa natao. Izany an? Ie. Dia hitanao, nilaza tamiko koa izy an, fa raha mazoto hono aho dia alefany any an-dafy hianatra sy hampitombo bebe kokoa ny expérience ananako. Wow! Tsara be e! Dia izy daholo koa nge hono lesy miantoka ny lany rehetra any e! Ary mino aho an, fa ao aorianan'izay efa hanana ny orinasako manokana amin'izay rehefa miverina eto Mada. Ka tsy haiko hoe ahoana ny hevitr'ialahy amin'izany. Tena zava-dehibe aloha izany e. Ary raha izaho manokana aloha no anontaniana dia tsy dia hitako loatra izay maharatsy an'izany e. Sahy foana miavaka amin'ny tsara, azonao? Ary mila mahay mijery lavitra rahateo raha ohatra hoe te ho tafita amin'ny fiainana. Marina hoe mety maharary izany hisaraka mandritra ny volana maromaro izany, saingy ny mahasoa aloha vao mahafinaritra e. Fa io safidinao ihany a. Diniho tsara aloha vao manapa-kevitra fa za nge eto foana manohana anao. Misaotra akia fady malalako manohana anah foana. Fa izany hoe le izy aloha tena tsara e. Fa ny tiako indray aloha dia aleoko mijanona eto anilanao ihany ka. Efa ampy ahy izao fiainako miaraka aminao izao. Sady izaho ange ry malala tsy te hisaraka aminao izany intsony e. Efa ampy hasambatra any eo anilanao. Sady ny tena tsy mampazoto anah amin'ilay izy koa nge lavitra loatra ry malala e. Ny any nefa tsy hay izay mety hitranga any na ahoana na ahoana. Ka ndry ihany nge io e. Fantatro anefa fa ny valala tsy indro-mandry am-bavahady. Azonao? Fa andao amin'izay hono ny efitra fa efa nivadika mangatsiaka be koa izany andro izany ka. Ndahatra e. Ô rangahy ty a! Ahoana izay Fa inona indray ty mahalasa vinany anao ty? Efa adiny firy aho izao no niantso anao hoe andao hisakafo nefa tsy henonao mihitsy. Ka tsy izany hoa fa lasa ny saiko. Andeha ho any an-dafy anie hono Maria e. Maninona? Zany ko. Ohatran'ny tsy haiko tsara ny teninao. Ho any an-dafy hono ny zanakao. Le patron hono niantoka ny fianarany sy ny lany rehetra any dia afaka dimy volana izy vao hiverina. Zany ve rangahy ty tsy hisy hevitra ambadika? Dia manaiky an'izany ve hono Santatra ka? Ie, manaiky Santatra. Maria hono no toa mbola ohatran'ny hoe misalasala angaha? Marina ihany aloha ny an'i Maria e. Raha vola tsy hita eto Madagasikara izany kosa aloha efa tsy ho hita intsony ka. Sady izy ataoko efa mba tsaratsara asa ihany ve dia hanao inona any moa izany? Ah, eh, marina aloha izany e. Fa raha teo ambonimbony kokoa anie dia mba samy mitsoboka kely aloha e. Ny rano marivo hono mantsy matetika tsisy fibata ao anatiny ko. Dia tsy te hahita hoe hanao tahaka an'ilay boka milomano ka tafita vao rendrika. Tsy aleo ve mionona amin'izay ananany e? Eh, eh, tsisy tsara ohatran'ny mandroso ramatoa a. Hafa ihany izany hoe tafita. Saingy tsy azo moramora nefa raha tsy somary miaritra kely aloha sy mila fahasahiana a. Tsy natao an'ny olona kanosa koa ny fahatafitana. Avelao any izany resaka izany fa ndao hisakafo fa mangatsiaka ilay vary. Ao, ataovy mivavaka fa za koa efa noana be. Dia lasa ihany iny le vadiko marina. Roa volana izay no lasa. Hmm. Toa malahelo ahy sahady aho zany ka. Ty tokoa le tonga amin'ny fitenenana hoe mahareta kely fa hanana ny soa e. Hmm. Ohatry. Fa iza koa izany mandondona am-baravaranao izany? Andraso aloha ho jerena. Ah, dia ahoana valy? Dia ahoana letsy ry valy? Ao mandrosoa aloha e. Mahazo toerana. Dia misaotra betsaka ko. Ka ino no vaovao? Milamina tsara nareo an-tanàna ao? Eny e, milamina tsara rony raha ao an-tanàna ao fa ny vaovao indray a tsy dia misy loatra fa saika anontany fotsiny vaovao momba an'i Bavy aho e. Hay ve. Tena vao tamin'ny hariva mihitsy hozy izay rony no nifampiresaka farany. Milamina tsara hono izy any sady tsisy ahiana e, aza matahotra. Mbola misy fikarohana ataony amin'izay koa dia afaka telo volana izany izy vao miverina eto Madagasikara. Hay, tsara kosa izany ko. Fa zao aloha e, fa inona marina moa izany ny fianarana ataony any e? Dia fikarohana momba ny inona no ataony any koa? Miala tsiny hono raha ohatra hoe be fanontaniana a! Ah, ah, tsy maninona izany sady zo anareo koa nge ny mahafantatra an'izany e. Fikarohana momba ny siansa no tena ataony any. Siansa? Izany hoe manao fikarohana manokana momba ny fanafody e. Ary rehefa vitany izay a, dia afaka mody izy. Hay ve? Sady ny tena marina koa fanandramana fotsiny io fa Aty Madagasikara izy no tena manao indray ny karazana fanafody hafa karohany. Hay! Raha azoko tsara ange izany dia tena hoe hanamboatra fanafody mihitsy izany no tena ataony any. Za ary dia gagako. Tena henjana koa izany a! Hivoaka dokotera manam-pahaizana manomboka momba ny fikarohana ara-tsiansa izany izy raha azoko tsara. Ka izay indrindra hoa. Fa zao aloha ny lesy e. Aleo angamba aloha ny za angata-dalana. Zay fotsiny ny angataniko an'la tatiko. Tonga dia manontany dia mandeha hody. Ka za raha lesy mba le haino an'izany vaovao notenenin'i Laza any koa mba hoe hampitana any amin'ny ray aman-dreny any. Eny e, marina aloha izay ka. Zay aloha ary e, misaotra betsaka nitsidika. Eny letsy a, manaraka indray aho mbola mandalo aty amin'ny lafy Laza any tonga dia tsy avelantsika irery izany lah. Misaotra indrindra lesy e. Misokatra foana koa ny varavarana fa tsy mialin-jafy io e. Ody ô! Ody e! Efa vonona daholo ve nareo ato ry dada sy neny a? Hay ve ianao ihany e! Tonga dia mandrosoa rehefa tsy mihidy io a! Ah, salama daholo tsika ato. Ie, salama zay. Ah, salama tsara daholo se. Ka ahoana efa vonona tsara zany se? Raha izaho ve ho anontaniana? Efa ela tsika vonona ry dada sady hihaona amin'ny vadiko izany koa ve moa tsy ho vonona e. Ny alahelona aza nandritra an'izay volana maromaro izay efa tena saika nahafaty ahy ko. Tena marina mihitsy izany se a. Se izany a, vonona fa ny vadin'i se a, vonona ihany koa. Nareo reto koa re dia mahita lazaina ka. Tawaka, ah, mba omeo ahy kely anie io lobaka fotsifotsy io reniny a. Dia asio an'le kravaty menamena azafady. Hita ary e. Ka andao amin'izay ary andeha fa atoandro ny andro ka. Sady efa ny fito sasany ange reto izao e. Marina tokoa izany ka. Andao rehefa vonona nareo. Ah, ah, andraso kely aloha ry zareo a. Ohatray fa misy inona e? Eny hoa. Fa mbola misy inona ry dada? Taraiky ange tsika fa inona ary ty ny ambotaiazy ange mamely e? Fa misy inona ry dada? Ah, zao ry zareo a. Ah, aiza mbola mivoaka an'io trano io aloha. Hein. Fa samia mihaino tsara daholo. Hmm. Le rangahy ty koa mandreraka tsy. Eto haingakaingana ny resaka ao ka. Ka zao ara, mety gaga angamba nareo hoe misy inona. Dia hoy aho hoe misy zavatra goavana tena adinonareo. Tsy haiko raha misy mahalala an'izany nareo na tsia an, fa apetrako ny fanontaniana hoe misy mahafantatra ara ve? Inona ny adino? Tena tsy misy adino izany ry dada, efa nomaniko tamin'ny hariva daholo nge ireo e! Dia vola vao nojereko indray izao maraina izao e! Inona ny adino amin'izany an? Ary hery santatra, tsy mahafantatra ve se fa misy zavatra adinon'i se? Hum, tena ohatran'ny tsisy aloha ry dada. Sady za koa anie tsy nitondra n'inon'inona mihitsy fa nilaza tamiko Maria hoe aza mitondra n'inon'inona hoy izy fa misy zavatra be dia be hoentiny hono avy any an-dafy any e. Manavesatra anazy fotsiny. Hum, ianao ty rangahy ty aza manadala olona eo fa mandeha be ny lera ka. Ah, tsy manadala reny. Za andao ry zareo andeha fa taraiky be. Ka ho ary neniko. Tsy hoentina hoe zavatra adino raha tena misy adino marina eo. Andao ry santatra. Andraso kely aloha ry zareo a. Mba miandrasa kely aloha e. Tsy aleo ve aloha henoina ry zany dia hita eo izay teneniny e. Inona ilay izy ry dada fa dada koa nge tsy azoko mihitsy e. Olona efa hita fa manadala koa fa sa a, mijanona ianao raha hijanona fa zay handeha. Aa, za aloha ngamba handeha. Ahoana e? Tena lasa ihany santatra tsy. Inona koa ary dia ataon'i santatra? Ny tsy fantatrareo anie dia izao e, lehilahy toy izao antsika mianakavy mihitsy no adinonareo. Tsy iza izany fa le Andriamanitra tompon'ny tany sy ny lanitra, le naneho ny fitiavany tamin'ny alalan'ny Zanany lahy tokana dia Jesosy Kristy Tompo izany. Tsy misy na dia iray aza mba mahatsiaro misaotra azy akory tamin'izao fahasoavan-dehibe azy izao. Mainka moa fa ny hoe hitsena an'i Maria fotsiny. Maria tsy hoe nandeha nandositra niala teto amin'ny tanàna fa nandeha nanovo fianarana ary niverina nahavita fianarana ambony. Ka zao no izy an, tsy maninona. Aleo za no hisaotra azy ary hitondra am-bavaka ny dian'le vavy tokako. Hum, aleo tena andohalika mihitsy aho. Oh, rangahy ty a! Efa mba hitanao ve ty vaovao vao nilatsaka vao teo ty? Ninao dia io telefona sy facebook io foana. Ka mba mijery vaovao rangahy ty a! Io zao misy vaovao vao nilatsaka vao 2 minitra hono io. Ka ao misy mba vaovao mahafinaritra. Ka vaovao ratsy mihitsy moa io ko. Ohatray, inona ny hijerevana an'izany hita fa Io ratsy? aloha jery eo fa sy. Ao ary arahana mijery hoe. Maria, fa tena ahoana loatra ry any lozana sahady e? Tena tsy rariny izao. Maria. Ry vadiko e! Mahereza ry Atao ahoana fa zay ny folo lahatra e. Alahatsika fa tsy mpandahatra. Tsy rariny izao ry dada. Tena efa nampanahy mihitsy izao. Ary izao vao azoko amin'izay ilay nampirotsaka ny ranomasoko teo. Aika! Mafy e! Mafy e! Tena mangidy amiko izao. Mangidy. Fa maninona no izaho no nalaina? Ahoana no nalaina mbola? Tsy maintsy ianao no nalaina fa. Amin'io tsy hita mba hita masoko akory izay vatana mangatsiaka an'ilay zanako. Amin'io no tena tsy hita faty faty. Ah, ok izay ry zareo a. Ok izay ry neny a. Tena ok izay a. Ao aloha sotroy kely ty rano ty. Ao. Tena mitady tsy voateliko hatramin'ny rorako intsony fa tena maina tanteraka e. Santatra. Mahatsiaro ilay resakareo tamin'iny ahy e. Le hoe asiana tantely ny molotra. Tena marina ange izany e. Tena tadidiko aty anatin'ny saiko daholo izany le resaka nifanaovanareo ry Santatra. Tena mampalahelo anay ianao e. Niady mafy ery ve e. Nanao izay fara-heriny mba hahafahan'i Maria mamita ny fianarany any am-pita. Nefa dia izao. Izay valy. Ah, tsy izao izay valy mihitsy aloha e. Ah. Aleo za mba hamoaka ny tena alaheloko e. Tena ty zany le antsoina hoe tafita vao rendrika a. Herim-po very maina ohatran'ny olona manoroka vato matory ny ezaka natao hatramin'izay a. Dia ankehitriny dia tonga amin'ilay fitenenana manao hoe nomanin'ilay boka ka tafita ty vao rendrika e. Tena hitako valaketraka tokoa izy. Tena valaketraka e. Malahelo ary zareo a. Okarese valy. Ty zany le ohatra hoe ohatran'olona nitaiza zaza sampona e. Nofika tanteraka ilay mahery fo ny ady amin'ny tiana ankehitriny. Mitsombana loatra ny tany e. Miakatra loatra ny lany ary mampanontany tena hoe Tena zao tokoa ve ny fandaharana sa hetraketraka? Hetraketraka ireo tsy mataho-tody. Eh, telo volana izay no nahafaty an'i Maria vadiko. Mbola maloka tanteraka ny fiainako hatramin'izao. Soa aloha fa efa mba nisy marina santatra ihany momba ny raharaha iny. Hay ve ka zany daholo ny momba an'ireo manam-pahaizana gasy ireo e. Tsy avelan-dry zareo mody aty an-tanindrazana intsony fa tery ny asa ho azy any. Raha mbola mafy loha tsy manaraka ny teny anefa dia ataony izay fomba hahafaty azy amin'ny fomba feno habibiana. Ary tsy maintsy maty na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Firy tokoa moa izany ireo manam-pahaizana gasy ireo no lasa nianatra any an-dafy no tsy hita popoka. Ny sasany aza miafina any ambanin'ny tany mihitsy mba tsy ho fongorin'izy ireo ny eny. Tsy mbola nisy na dia iray aza hoe tafaverina soamatsara teto Madagasikara. Maria, any ianao izay any. Tsy mbola santatra akory ny hatsembohan'ny tavanao sy ny rondohanao ianao dia lasa sahady. Izao tokoa ilay hoe tafita voarendrika. Namakivaky fiainana sy ady sarotra maro ianao vao tonga tamin'ny tanjonao. Nahafoy ny olon-tiana, nandoavana matsakaiza, nandao tanindrazana kanefa fahafatesana ny tambin'izany rehetra izany. Mandre am-piadanana vadiko. Ah, zao ry zareo a. Tsy haiko raha tadidinareo fa misy zavatra goavana tena adinontsika tamin'iny andro nisehoan'ny lozam-piaramanidina iny. Tsy sanatria akory hoe mamoa fotamandry aho raha mamerina an'izany fa mbola averiko ihany ilay fanontaniana tamin'iny hoe fantatrareo ve hoe inona no adinonareo tamin'iny? Tonga indray ilay rangahy ity sy ny hadalany fa niverina a! Raha fantatrao izany tamin'ny inona n'inona tsy tonga dia niverina ianao naka anazy. Raha za aloha no tena tsy nahatsikaritra zavatra toy izany mihitsy e. Ary olona tsy mba maty araka izany izao olona izao hatramin'izay a. Fa zao aloha ny fa i dada manontany anay io izany mba mahafantatra ve a? Eny tokoa ako. Eo hoe mba lazao anay ry dada fa tena tsy fantatray anie izany hoe inona le izy e. Hitako. Za efa saika hihaino anao ihany fa izy mianaka moa maika be loatra dia tsy maintsy na dia nanaraka azy. Efa mba te hita ny vadiko koa anie izany tena marina ny tamin'iny. Ah, eny e, ah, ho lazaiko anareo ilay izy. Zany kory tsy hoe ampiverina indray ny maty a, fa kosa tsara ho fantatra ary anatra ho antsika velona amin'ny andro andalovantsika ety ambonin'ity tany ity. Ka henoy ary aho. Ny zavatra goavana adinonareo tamin'iny a, dia tsy n'inona akory izany fa ny vavaka. Ny vavaka dia fifandraisana amin'Andriamanitra, fangatahana hery amin'izy Tompo Andriamanitra. Ao ihany koa ny fiderana, fanehoana fisaorana sy fankalazana an'izy Tompo Andriamanitra fitiavana. Fahasoavan-dehibe toy izany no nomen'Andriamanitra antsika, kanefa dia iray minitra monja isaorana azy dia tsy fointsika. Nefa tsara ho fantatrareo an, fa na dia ny iray segondra monja aza tsy antsika. Ilaina ny vavaka ry zareo a. Ilaina ny fandray amin'Andriamanitra tsy tapaka. Ilaina ny mandray ny herin'Andriamanitra. Zany no fiarovana lehibe indrindra eo amin'ny zavatra tahaka an'ireny. Ah, tena marina tokoa izany ry dada. Tena adinontsika marina vavaka tamin'ny fotoana iny nefa tena zava-dehibe tokoa izany. Eny, manomboka izao izany dia tsy adinontsika intsony fa aza matahotra dada e. Fa nahoana ary izany no tsy tata-tsaiko mihitsy tamin'iny? Hay ve ianao ity rangahy ity ka mba mahay an'izany mivavaka izany ihany a? Ok. Tokony tonga ange dia nitsorinao koa ilay izy tamin'iny fa tsy ahodikodinao be ilay resaka e. Hatray, azafady ary e. Izao efa tsisy azo atao intsony. Ka zao ry zareo a. Matoa nisy ireny zavatra hitranga ireny a, navelan'Andriamanitra hiseho, dia mino aho fa efa sitrak'izy ilay Ray ao ambony a, mba hampatsiahivina antsika fa noho Izy no nahatoy izao antsika. Ka manomboka izao a, dia ataovy laharam-pahamehana eo amin'ny fiainantsika ny mivavaka, ny misaotra an'Andriamanitra, ny manolo-tena ho an'i Jesosy Kristy Tompo, manaiky Azy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika. Dia Izy hanamarina ny teniny hoe, ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka fa ho adidiko ihany. Izy no hanamarina ny teniny hoe, indro aho homba anareo mandrakariva, mandra-pahatonga ny fahataperan'ity izao tontolo izao ity. Koa dia miorena tsara, aiza miova. Ary ho anareo izay mbola lavitra an'Andriamanitra, mbola miantso mandrakariva Izy hoe, Indro aho mandondona eo am-baravaran'ny fonareo. Aiza manamafy fo an? Fa manekia an'i Jesosy Kristy an, ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainana. Sao ho tafita amin'ny lafiny ara-nofo fa rendrika kosa ny ara-panahy. Tafita vao rendrika. Asa soratr'i Njera Rika Vatosoa. Nandrenesanao ny feon'i Liva, Prisca, Valy, Finaritra ary Dali. Nandrindra sy nanatontosa. Oliva Soa, Rakotonirina. Nisahana ny milina fandraisam-peo. Danielson, Rambelo Mazafy.